Fa miarabantsika tsirairay avy indray tahak'ity sabata fafolo ny volana jona ty. Misaotra an'Andriamanitra hatranintsika fa nitahiny manokana nandritra ny herinandro iny, tsy hatrizao farany herinandro zao indray. Mialohan'ny dirantsika ny amin'ny mofonainana io dia hivavakintsika. Misaotra anao zay ry Jehova tomponay fa nitahinao tokoa, narovanao tamin'ny ratsy ary tratra izao an'io zao indray. Misaotra tompo teo amin'ny mandrakariva, misaotra ny amin'ny valim-bavaka izay omenao ihany koa. Ary ankehitriny dia mbola te azo rehefa aminao izay, mety aiza ianao ite manoloana anay. Anaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny mofonainantsika androany dia manao hoe loharanon'ny herim-panahy. Loharanon'ny herim-panahy. Nalaina amin'ny Salamo 4:30 manao hoe: voky ny matava ao an-tranonao izy ary ny ony fampifalianao no ampisotroanao azy. Amen. Rehefa raisina ny teny fampianarana omeny ka babon'izany isika dia mitoetra eo amintsika ny fanatrehan'i Jesosy. Mifehy ny fisainana sy ny hevitra ary ny fihetsika. Voton'ny fampianaran'ilay mpampianatra lehibe indrindra tsy mbola fahitan'izao tontolo izao isika. Ary manjary misy heviny eo imasontsika ny fiainana sy ireo asa manjara isan'andro noho ny fahatsapana ny mahatompona andraikitra antsika sy ny hery miasa mangina amintsika. Zavatra rehetra ho antsika i Jesosy. Izy no voalohany sy farany ary tsara indrindra amin'ny zavatra rehetra. Fenao an'i Jesosy Kristy sy ny fanahana ary ny toetrany ny zavatra rehetra. Voatenina amin'izany ny tenantsika manontolo, fanahy sy fiainana ny tenin'i Kristy. Maty ny izaho fa i Kristy kosa no mpamonjy velona. Mitaratra ny endriny amin'ireo rehetra manodidina antsika isika amin'ny fibanjinana azy mitohy. Tsy mahay mitarejetra eo anatrehan'ny fahakiviana isika na miresaka momba an'izany akory aza. Satria misy fahitana mahafinaritra sy tsara lavitra manintona ny fijerintsika dia ny fitiavana sarobidin'i Jesosy izany. Inona no nolazain'i Jesosy tamin'ilay vehivavy Samaritana teo amin'ny fantsakan'i Jakoba? Hoy izy hoe izay rehetra misotro an'ity rano ity dia mbola hangetaheta indray. Fa na iza no misotro ny rano izay omeko azy dia tsy hangetaheta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia ho loharanon'ny bohiboka ao anatiny, ho fiainana mandrakizay. Ny rano izay lazain'i Kristy dia fanambarana ny fahasoavana eo amin'ny teniny. Loharano mahafa-po an'ny fanahy tsirairay avy amin'ny fanahiny sy ny fampianarana izany. Fifaliana feno tsy manam-pahataperana ny eo amin'ny Kristy. Tsy mahafa-po na manasitrana ny fanahy velivelo, ny filana sy ny fahafinaretana ary ny fialamboliny izao tontolo izao. Tombontsoantsika ny manana mpamonjy velona sy akaiky antsika. Izy ny loharano kely ara-panahy napetraka tao anatintsika ary seho amin'ny teny sy ny asantsika ny heriny ka hamelombelomana an'izay rehetra mifandray amintsika. Manjary maniry sy mangetaheta azo hery sy fahadiovana ary fahamasinana sy fiadanana izy ireo ary fifaliana sy arahana alahelo, izany ny vokatry ny fitoeran'ny mpamonjy ao anaty. Raha fitina ny mofonainantsika androany dia hitantsika tokoa fa iza moa ilay loharan'ny herim-panahy raha tsy Jesosy irery ihany. Hoy izy hoe izay rehetra misotro an'ity rano ity dia mbola hangetaheta indray. Isika izay mitady ny fahasambarana eto amin'ity tany ity dia afaka mitady na amin'ny lafiny ara-bola, amin'ny lafiny ara-pitaovana na amin'ny lafiny ara-pahasalamana dia mbola hangetaheta foana. Fa na iza no misotro ny rano izay omeko azy Jesosy Kristy dia tsy hangetaheta mandrakizay. Ao amin'ny Kristy irery ihany no mahafeno ny zavatra rehetra mety ilaintsika ary tsy mba zavatra mora loha na mora simba fa zavatra maharitra mandrakizay tokoa. Mba ao aminao tokoa anie izany teny izany, fa hoy ny Tompo hoe fankatsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia hanampy anareo izany. Amen. Ray ny masina tsara indrindra misaotra anao ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity. Misaotra anao ihany koa tsy mba mandao anay
mangataka izahay amin'ity andro manokana itya mba hanamasinana ho anay tsirairay avy. Hitahinao ihany koa ny fiainana tokantrano tsirairay avy ary hampodiananao indray ny era-panahy ho ao aminay tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Savior.